5 Aty Vilna, fandaharana arahinao eto amin'ny Aty Radio amin'ny 9 ora eto Eoropa isaky ny alahady maraina miaraka amin-drahavavy Soameva Aty Cuisine. Dia mazotoa manatoto ô, veloma finaritra daholo ô, tahin'ny Tompo. Tahin'ny Tompo antsika manakava, tahin'ny Tompo antsika rehetra, dia mbola manaraka fandaharana Aky Cuisine izay iarahanareo mirahavavy soa meva. Ny Aky Cuisine androany moa dia manolotra recette, ny entrée dia salade composée miaraka amin'ny poulet kely izy ity. Izany iny ry neny a. Dia manaraka moa nanao Paty, nanao paty brocoli izy ity miaraka amin'ny karaoty kely, miaraka amin'ny karaoty kely. Ny paty moa nampandalovina kely amin'ny beurre, natao beurre. Dia iny izany ry neny a, ny paty a. Dia ny laoka androany moa boulette. Boulette natao saosy, izy ity boulette, natao saosy izy ity naharaka amin'ny champignon sy carotte, izany izy. Ny izy ry neny a. Dia boulette moa nenà nataoko hena le viande hachée nahariko tongolo lay dia nataoko épices rehetra tiako dia natao boribory dia nendasina izay vao natao anaty saosy izany iny. Dia vita iny ry neny a, dia nanao vary kely. Misy manko ny tia vary, misy ny tsy tia vary, misy ny tsy tia paty. Nanao vary kely au beurre, tia au beurre. Io au beurre izany tia natao legioma kelikely ao anatiny. Dia izy izany ry neny a, ohatran'izao a. Dia vita iny a, dia nanao dessert kely. Nanao dessert toy ny mahazatra moa izy ity a, yaourt nafangaro amin'ny mascarpone izy ity. Dia natao fruits rouge kely a, dia légumes jus d'orange, dia nanao gâteau kely fa izy ity moa nitsonika malaky azon'ilay hafanana. Ça fond vite dia ao anatiny izany natao cake ireny, natao cake dia natao crème eo amboniny dia natao fruits rouge dia tsonika malaky izy satria mafana be ny aty aminay. Dia izany moa izy ry neny fa dia mazotoa homana daholo, aza adino manaraka fandaharana Aky Patisy ry hava malala fa tena tsara sy mahafinaritra be ny Aky Patisy ny rahavavy Lovely mba aray zany ry Neny fa tena azahoana fahafinaretina na ny maso mijery aza dia efa tena voky mihitsiny fa mba andramo ka zahao ny fandaharana Aky Patisy sy Aky Cuisine dia mazotoa homana tompoko ô, aza adino ny fandaharana. Isaka amin'ny hariva 21 heures eto France, andramo ka zahao. Mazotoa mana veloma manaraka indray ry neny a. Dia izany sy izany ry neny dia veloma.